Mbola ao anatin'ny fifampitrotroana am-bavaka hatrany isika, koa manasa anao ary hiombona amin'izany vavaka izay ho tanterahana izany. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô, mbola velom-pisaorana Anao izahay ny amin'ny fahafahanay miantso ny anaranao amin-kalalahana. Toy izany ihany koa no angatahanay famelan-keloka satria hanonona izao vavaka izao eto anatrehanao izahay. Manomeza anay fiadanam-po ka ny namanay Esca Ramianta dia misaotra sy mankasitraka anao noho ny teny fikasana izay efa nomenao azy, na tao amin'ny teninao izany na tao amin'ny diam-penin'ny faminaniana, izay nampahery azy tokoa. Koa eto dia mbola miombavaka aminy izahay. Raha eo am-pamitana ny boky ny amin'ny fianarana izy. Tompo malala ô, mba hahatsapa ny fidiranao an-tsehatra hatrany izany mpanomponao izany, ho vita soamantsara sy ara-potoana izany boky izay tsy maintsy ho faranana izany, koa omem-boninahitra ny anaranao, izany mpanomponao izany kosa hahita fifaliana sy fahombiazana. Tononina ny vavaka ao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.